ara-panatanjahantena dia hanohana ny minisiteran'ny fanatanjahantena amin'ny fandraisan'i Madagasikara ny lalaon'ny CJSOI ihany koa ny orinasa Telma. Tamin'ity androany ity ary dia notanterahina ny fanaovan-tsonia fifanekem-piarahamiasa. Manao tohy vakana ireo mpanohana ny minisiteran'ny tanora sy ny fanatanjahantena amin'ny fandraisantsika ny lalaon'ny vaomieran'ny tanora aty an-dranomasimbe Indiana na ny CJSOI. Mitondra ny anjara birikiny indray ny orinasa Telma tamin'ity tolakandro ity izay mipetraka ho laharana voalohany eo amin'izany fanohanana izany. Telma moa izany no atao hoe anisan'ny sponsor lehibe indrindra amin'ity fanohanana amin'ny fandraisantsika ity lalaon'ny nosy ho an'ny tanora ity. Hetsika maromaro tafiditra ao anatina télécommunication amin'ny alalana fanomezana ho an'ireo ataontsika hoe ny mpikirakira, ny mpanomana sy ireo atleta zany, ny olombelona, ataontsika hoe fitaovam-pifandraisana toy ny téléphone, ny carte SIM, eo ihany koa moa ireo fitaovana hoentina mampifandray amin'ny alalan'ny internet, ny connexion internet. Fa maro be ankoatra ireo goodies izay maro isan-karazany. Io moa zany samy mahazo tombontsoa daholo ny roa tonta. Araka izany dia hiompana amin'ny lafiny serasera ny fanohanan'ny Telma ny CJSOI hamatsy finday sy fahana ireo tompon'andraikitry ny delegasiona sy ireo teknisianina avy amin'ny nosy tsirairay avy ary ny komity mpikarakara ny Telma izay miisa 332 eo. Ametrahan'ny Telma fitaovam-pifandraisana toy ny internet ihany koa ireo toeram-pilalaovana rehetra mba hanamorana ny fifandraisana. Hisy ihany koa ny centre de presse izay hovatsian'ny Telma fitaovana mba hanamoran'ny mpanao gazety ny fampitam-baovao. Io tolakandro io no notanterahana tetsy amin'ny foiben'ny Telma Alarobia ny fifanekem-piaraha-miasa fanaovan-tsonia teo amin'ny minisiteran'ny fanatanjahantena sy ny orinasa Telma. Ny vaovaon'ny fanatanjahantena koa, tompokolahy sy tompokovavy, no manakatona ny fotoanan'ny fampahalalam-baovaontsika izao alina izao. Isaorana anao tany an-tokantrano tany naharitra nijery hatramin'ny farany. Mametraka veloma mandra-pitafary ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompokolahy, veloma tompokovavy.